dia ampifaliana tompoko nentinay mandroso tanatin'ny tokatranontsika ndray a ho anao zay mijery fahita lavitra Amitié TV ary manaraka amin'ny onjam-peo ihany koa ny Amitié FM tononao atsika ny fahasoavana sy ny fiadanan'Andriamanitra raintsika eo ampianarana indray ny boky nomery toko fa enina amby roapolo miarabanao pasteur Alvarez nandaminana ny Israely fanondroany amin'ny nomery toko fa enina amby roapolo ndray tsika zao pasteur miarabanao pasteur ary miarabantsika menakavy ihany koa ny tokatrano any ary vavaka ny tenako amin'izao fotoana zao satria zay dia mino fa nivavaka ataonay dia misy fiatraikany lehibe tokoa ny tokatranonao any ary maro aminareo no mijoro vavolombelona maro aminareo ny sitrana amin'ilay fahasoavana na dia amin'ny alalan'ny vavaka ary ihany koa amin'ny alalan'ny fianarana tenin'Andriamanitra eto zay dia mino fa amin'ny alalan'ny fanarahana no zao fandarana zao dia misy aminareo reo maro aminareo reo no afaka sady amin'ny fahazaran-dratsy manomboka miova ny tokatrano miova ny fifandraisam-pivady le trano fianokorotana teo dia manomboka misy fifaliana na ny asana fivelomanareo dia fa misy fiatraikany amin'ny tokatrano fanarahana zao fandarana zao mbola ivavaka tsika amin'izao fotoana zao ary ivavaka zay ho anao ary ivavaka ihany koa an'izao fandarana zao ivavaka zay mba hitain'Andriamanitra anao ndao ary tompoko raha eo dia misaotra anao zay satria dia na ny vavaka atao eto na ny fianarana tenin'Andriamanitra eto dia samy misy fiatraikany avokoa ny vavaka atao dia ozy ny teninao manao hoe ny fiasan'ny vavaka ny marina dia mahery indrindra ary ny fianarana eto dia zao voalaza ny teninao manao hoe ary fantatrareo marina ary marina manafaka anareo tsy mandevo tompo vavaka manokana ho an'izao tokatrano zao amin'ny anaran'i Jesosy maro amin'izy reto nefa mijoro vavolombelona hoe milamina ny tokatrano mandeha ny asa manomboka misy fivana afaka amin'ny fahazaran-dratsy amin'ny anaranao Jesosy tompo no angatahako hatrany itohizany fahasoavana ny fitahin'Andriamanitra ny fanatrehan'Andriamanitra iatsara hatrany ny fiainan'reto fianakaviandreto ny arabola dia ho tahina manokana ny fiainam-pivady dia ho tahina manokana ny fahasalaman'ny ankizy ny fianaran'ny ankizy dia ko feno fahasoavana ary indrindra ny ara-panahy dia tanjaka iamafana indray iamrehatra indray iamazoto mivavaka indray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo raiso ny fahasoavana amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy aoka ianao hiteny amin'izao fotoana zao tokatrano hoe raisiko zany amin'ny anaran'i Jesosy tompo manaraka zany ihany koa dia zao ianatra ny nomery toko fa enina amby roapolo zay dia nandaminana ny fokon'ny Israely fanondroany aoka ny fahasoavanao aoka ny fitahinao aoka ny herin'ny fanahy masina ikorina amin'ny alala zao fandarana zao amin'ny alalan'ny fitaovam-pifandraisana zay fandraisanay amin'izao fotoana zao na amin'ny alalan'ny télévision zany na amin'ny alalan'ny radio na amin'ny alalan'ny internet misy manao téléchargement tompo amin'izao fandarana zao dia aoka ny fahasoavanao ikorina na zay toerana misy azy na eto Madagasikara ny faritany maro samihafa any na ny ampitan-dranomasina dia samy andray fahasoavana fanasitranana fanafahana fitahina amin'ny anaran'i Jesosy amen ary pasteur nomery toko fa enina amby roapolo pasteur dia araka ny tenenina teo ny lohateny dia hoe nandaminana ny Israely fanondroany teo Arbota Moab zany hoe dingediganntsika pasteur ny famakiana ty teny nefa vakitsika hatramin'ny farany zany hoe andiny voalohany dia dingedianiny eo ary dia toizatsika hatrany amin'ny andiny faharoa empolo avy eo amaky teny ary ny tenako amin'izao fotoana zao nandaminana ny Israely fanondroany tao Arbota Moab ary rehefa afaka ny arety mandringana dia hoy Jehovah tamin'ny Mose sy Eleazara zanaky Arona mpisorona andiny faharoa alao isan'ny fiangonana dia zanaky Israely rehetra hatramin'ny roapolo taona miakatra araky ny fianakaviany avy dia zay rehetra amin'ny Israely azo alefa anafika ary Mose sy Eleazara mpisorona dia nilaza tamin'ny teo Arbota Moab teo amoron'ny Jordana tatrifin'ny Jeriko ka nanao hoe ny hatramin'ny roapolo taona no miakatra no alao isy araka izay nandidiny Jehovah Mosesy sy ny zanaky Israely sy ny voaka avy tany amin'ny tany Egypta Robena lamataon'ny Israely ary ny zanaky Robena dia anoka ary ny sy ny fokony anokita avy amin'ny palo sy ny fokony palo hita tonga dia diantsika pasteur atamin'ny andininy fasivy ary ny zanaky Eliaba dia Nemuela sy Datana ary Abirama ireo dia ilain'ny Datana sy Abirama olom-bafidin'ny fiangonana zay nilahady tamin'ny Mose sy Arona teo amin'ny tokony kora raha nilahady tamin'ny Jehovah izy ary nisokatra ny tany ka nitela azy mba amin'ny kora tamin'ny nafatesany zany tokony zany ary levo ny afo koa ny 50 amby 200 lahy ka tonga fananarana kanefa ny zanakora tsy maty ary taranaka Simeona araky ny fokony dia zao avy Nemuela sy ny fokony Nemolita avy tamin'ny Jamina sy ny fokony Jaminita ary tamin'ny Jakina sy ny fokony Jakinita digantsika pasteur andininy fa telambempolo amin'ny anaran'i Jesosy zao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ireo no voalamin'ny Mose sy Eleazara mpisorona zay nandamina ny zanaky Israely teo Arbota Moab teo amoron'ny Jordana tarifin'ny Jeriko ary tamin'ireo dia tsy nisy olona avy tamin'izay fa voalamin'ny Mose sy Arona mpisorona tamin'izy nandamina zanaky Israely tany any Sinai
fa Jehova efa nilaza azy hoe ho faty aty anefitra tokoa ireo koa dia tsy nisy olona sisa tamin'ireny afa-tsy Kaleba zanaky Jefone sy Josoa zanaky Nona ihany pasteur. Ya misaotra ny pasteur Alvarez tamin'izay vaky teny zay a. Raha tombo no manaraka amin'ity fandarany ity a dia somary lavalava le vaky teny zay no antony natonga antsika ohatrany hoe nandingadingana kely tao anatin'le famakinan'ilay teny a. Fa tsaratsara kokoa ho anareo tao anatin'ny tokantrano raha mba vakiana hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany a lay 9:20 ny boky nomerie moa zany na hoe fanisana dia mitantaran'ireo fokony zanak'Israely mazava ho azy zany hoe manisa amin'ny atsipriany mihitsy areo zanak'Israely reo. Ny lesona angezabe aloha zany pasteur Alvarez ny tsara tsoahana dia tia ho an'izay mbola hiteraka dia misy anarana ankizy be dehibe ato, misy anarany zanaka maro be mihitsy ato a. Ato no ahitanao an'izany hoe Erita, ahitanao an'izany hoe Yaroda, Oznia, Efraima, Isakara, Josefa, Gileada, Jisvita, misy an'izany anarana zany ato pasteur. Ka ho an'ireo izay mbola hiteraka dia anisan'ny anarana mifono faminaniana ny anaran'ireo taranak'i Jakoba ato anatin'ny baiboly, kanefa dia anjaranao no mifantona ao anatin'izay zavatra izay. Fa zavatra anankiray faharoa anisan'ny misongadiny eto ihany koa pasteur Alvarez dia mitombo an'ilay taranak'Israely ary jereo tsara ny le fomba nitombony rehefa nankahalain'ny rahalahy ny Josefa dia namidy ho andevy tany amin'ny tany Egypta. Dia nisy mosary be tamin'ny tany rehetra tamin'izay fotoana izay a, afa-tsy tao amin'ny tany Egypta irery ihany. Tanteraka ilay faminaniana sy ilay nofony Josefa tamin'ny fotoana io fa iankohaka eo anatrehany a ny masoandro amam-bolana matsinray aman-dreniny sy ny kintana 12. Dia tamin'ny vanim-potoana rehefa nampahafantarin'ny Josefa ny rahalahiny hoe zano Josefa rahalahy inareo lay namidinareo taty amin'ny tany Egypta, dia hoy Josefa mantsy ny rahalahiny manao hoe aza tezitra amin'ny tenanareo ankehitriny fa ny rahan'Andriamanitra elo lalana anareo aty mba tsy ho lany ny taranak'i Jakoba na ny taranak'Israely. Zany hoe lay fiaretany Josefa tany amin'ny tany Egypta sy lay toe-pony tsy namalyfaty an'reto piraita-po amin'reto dia anisan'izany pasteur Alvarez nampitombo an'ilay taranak'Israely. Raha tsy tany amin'ny tany Egypta zany Josefa dia lany tamingana ihany lay zanak'Israely matiny hanohanana. Fa no lay fisiny zay atao hoe zavatra nanahirana teo amin'ny tantaran'i Josefa izay a dia nanandratra azy Josefa. Io moa zany dia misy lesona anankiray sady tsika ho tsoahana hoe indraindray ianao tratra n'ireny ohatrany hoe ahilikelikely ny piraita-po aminao, hodin'ny olona tsy fantatra, mety mantratraka mba ianao noho ny fianakavianao. Zao foana ny tadiro ry havana malalo amin'ny tompo a, ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra anankiray dia tsy mijanona amin'ny zavatra hitan'ny masony androany, fa raha mandroso ianao ary tsy manana toe-po tia mamalyfaty, tsy manana toe-po tia manao tsindrio fahalavo, dia ndray androany a ozy izy ilay tonokiran'le mpanakanto ara-pilazantsy anankiray manao hoe indray androany tsy izao foana ny fiainanao. Zany hoe tsy io foana ny fiainanao ndray androany fa tsy maintsy iova izy io pasteur Alvarez indray androany, ary zay no histoirany Josefa. Raha tsy ahivontsika dia 70 mianadamianaka ry zareo no nakany amin'ny tany Egypta. 70 mianadamianaka. Nefa rehefa nivoaka tao amin'ny tany Egypta izy efa 100 taona mahery taty aoriana dia ny lehilahy mahali lalana fotsiny, zany hoe ny zanak'Israely moa zany ndraindray izy io a 5 taona no isainy, eto ray zao dia 20 taona no manisy izy, miovaova ohatran'izay. Nantsika malagasy moa zany raha hifidy zao dia 20 taona miakatra zany no afaka mifidy. Ohatran'ny tenany moa tsy afaka mifidy satria tsy afaka nahazo kara-pifidianana zay mianakavy, tsy voasoratra ny ianarana. 20 taona vao afaka mandofa. Dia ny zavatra hita eto zany pasteur Alvarez tamin'ity tantaran'ireto zanak'Israely reto raha hoe nivoaka avy tao amin'ny tany Egypta dia rehefa tao ny atao talinisa dia mahatratra
telo tapitrisa mahery eo hatramin'ny zazamambehivavy sy reo mbola tsy feno taona nefa de ninga tamin'isa 70 ary ireo taranak'Israely rehetrarehetra reo a dia ny sain'Andriamanitra tsiraray avy marihana tsara fa tsy Mosesy no nanisa azy a fa Andriamanitra mihitsy a no nampanisan'izy ireo ary eto amin'ity andalatsoratra masina eto ty de mbola Andriamanitra ihany koa no mampanisan'ireo zanak'Israely reo eto zany de maneho an'ilay sary anankiray sady hoe tsy sotian'Andriamanitra ho very ny olona na diray aza ny olona anankiray zany de tsy tian'Andriamanitra isy ho very na diray aza tadidin'Andriamanitra nizaniza anaran'le olona eto zany mampafantatra ihany koa pasteur fa na izy ianao no mipetraka na iza na izy ianao na tianao na tsy tianao ny anaranao de fantatr'Andriamanitra amin'ny atsipiriany ny momba anao io fantatr'Andriamanitra tena amin'ny atsakany sy andavany hoe zao ranona zao ranona zao ranona ny taranaky Robena de zao ny taranaky Joda de zao de hitatsika fa misy vidiny ngezabe zay fanisan'zay mbola ho iverenatsika ho resahana ihany moa zany le izy rehefa aveo fa ohatrany hoe mampiditra azy resaka zay fotsiny a fa raha iverenako kely lay vaky teny zay novakinao teo a pasteur Alvarez a dia zao zavatra mahalasa saina eto amin'ity fanisana olony ty voisa voalohany aloha zany ny taranaky Robena de hitanao le taranaky Robena rehefa nisaina le 20 taona miakatra de natratra 3,700 fa raha manisy ianao ileriny taranaky Joda 43,700 eo amin'ny 220 de izy hoe ny fokony Joda arak'izay voalamina taminy de 500 sy 7 alina 500 sy 7 alina zany hoe 16,500 zany hoe maromaro kokoa ny taranaky Joda nefa i Joda zanaky Jakoba faefatra fa i Robena zanany Lamato inona nga ozy ianao no matonga zany resaky zany ny matonga l'izy de zao pasteur mipetraka foana lay tsodrano zay nataony Jakoba tamreto zanany reto zany hoe zava-dehibe ary zava-masina loatra lay tsodrano pasteur Alvarez ka de tato amin're i Joda no tahina hatramin'ny taranany zany hatramin'ny taranany eo zany ry havana dia misy lesona ngezabe mihitsy hoe eo amin'ny fifandraisan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka de tokony hanao zay mahafaly mandrakariva ny ray aman-dreniny ary ny ray aman-dreniny de tokony tsy hanao zay mampamoy fo ny zanaka misy andraikitra ohatran'izay zany a eo anatrehan'ny fifandraisan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ny baiboly moa de miteny manao hoe manajany rainao sy ny reninao a fa izany ny didy voalohany misy ny teny fikasana ianareo ray tiavany zanakareo a ianareo zanaka tiavany ray aman-dreninareo a inareo ray aza manao zay mampasotra ny zanakareo zany ny rafitra ao anatin'ny tokantrano ianareo lehilahy tiavany vadinareo nareo vehivavy manekeny vadinareo raha izany ny lamina rehetrarehetra de za miteny manao pasteur Alvarez hoe ilamina ny fiaina tokantranony olona tsiraray avy ay marina de marina zany pasteur ary eto moa zany dia araka ny teninao teo pasteur hoe araka sady ny lohateny teo de hoe nalamina fanondroany a ny zanak'Israely ary mahagaga le Andriamanitra tokoa rehefa miteny hoe zao nataoko de zao nataoko satria tamin'ny fandaminana voalohany pasteur de nalamina hatramin'ny 20 taona miakatra sy de aveo indray nisy fotoana hoe ny sasany nalamina tamin'ny 30 taona miakatra fa reo nalamina voalohany reo pasteur araka ny voalaza teo de maty daholo izy ireo maty tany anefitra daholo izy ireo de aveo noho ny fahotana zay le reo taranaka teo aloha zany tsy nanaiky tsony hiditra tamin'ny tankanana dia nisy kapoka mahery vaika be nomen'Andriamanitra an'zareo zany satria nanohitra an'Andriamanitra teo amin'ny rano Meriba reo olona voisa tamin'ny voalohany reo de maty daholo de taranaka vaovao ndray zany reto ny saina vaovao reto afa-tsy Kaleba sy Joshua rery ihany zany a no tsy maty tamin'ireo taranaka teo aloha reo zany hoe reto olona reto zany dia reto nisainy reto tsy nahita ranomasina menany sokatra reto olona nisainy reto a tsy le nahita mbola zazakely tsy nahita fa mbola zazakely zany reo tamin'ny ranomasina menany sokatra tamin'le loza folo tao amin'ny tany Egypta mety tsy azo ny atsaina akory ny zavatra andraka satria mbola zaza fa am'izao fotoana zao nefa dia tafiditra amin'ny tany Kanana
ireto zaza efa ny alehibe zany le zaza dia lasa ny saina olona lehibe zao voalaza tenin'andriamanitra paster manao hoe hotahina ny taranaky ny marina ary andriamanitra rehefa mifidy olona anankiray hotahina taranaky ny marina raha ambony tany ny zanany rehefa mifidy olona anankiray andriamanitra paster napiasa ny olona iny de zao tsy ny olona iny ihany notahin'andriamanitra fa tamin'ny taranany de notahin'andriamanitra zay rehefa tsika tsao ny moaba taranaky moaba zay tsy nofidian'andriamanitra marina fa nifidy any abrahama andriamanitra i moaba moa zany de taranaky lota i lota dia fianakavian'ny abrahama ihany tsy zanaky abrahama fa fianakaviany ihany fa tonga firenena lehibe kosa i moaba fa i moaba kosa paster zay gentlis de niany ena ny any latsaka nisan'ny olona eo aminy ny reo gentlis sy zany hoe reo firenena zay manomboka miditra am'de tany kanana manko ny zanak'israely eto de reo firenena zay kananita ny jebosita ny farizita sy ny maro samihafa sy moabita dia nanomboka ny ena ny heriny nanomboka ny latsaka ny herin'ireo taranak'ireo fa ny zanak'israely kosa paster nanomboka ny anatanjaka ny anahery ary zay mahatonga an'le taranaka voalazan'ny ten'andriamanitra hoe hotahina ny taranaky marina ko ianao zay kristianina menanao am'izao fotoana zao raha tena manompo an'andriamanitra marina ianao raha tena vonina manompo an'andriamanitra marina ianao tena hitady an'andriamanitra marina de zao voalazan'ny ten'andriamanitra hoe minoa an jesosy tompo de vonjena ianao sy ny ankonanao ary tsy ianao sy ny ankonanao ihany fa hatrany amin'ny taranaka ao fara mandimby ianao hatrany amin'ny arivo mandimby de mindra fo am'zany taranaka zany andriamanitra raha mbola tsoavany amin'ny raha alanitra jesosy ka zava-dehibe ho an'ny taranaka ao raha aman-dreny ny fanomponao an'andriamanitra point ray zay paster point faharoa paster de zao misy nefa ny atsiporiny ato amin'ny zanak'israely ato zany na de hoe nitahina ary reo taranaky marina reo de misy kosa nefa tsiporiany zay détail zay jerevan'andriamanitra tsy raray tsy misy zavatra mandehandeha ho azy zany amin'andriamanitra paster tsy misy hoe akapo ihany de fa samy mandehandeha ho azy ihany fa misy atsiporiany ao raha ijery ohatra tsika de zao ny taranaky robena zay de mbola ampatsahivon'ny tompo eny robena andiny fadimy dia ao ny misy an'le hoe robena laha matoan'ny israely io zany ny taranaka voalohany ary avy amin'ny robena reo ny voany datana sy abirama reo lay lehilahy zay ny komy na tonga ny fahatezeran'andriamanitra ary ozy ny ten'andriamanitra hoe taranaky robena de datana sy abirama niaraka tamin'ny vady aman-janaky datana sy abirama dia niletika tany anaty tany nidina velona tany amin'ny elo tany amin'ny enfer zany nidina velona tany izy fa ianona kosa nezy de magaga ny taranaky joda na de diso azy itaranaky joda ikora de ny taranaky kora paster tsy nilatsaka tany anaty tany amin'ny elo fa ikora ihany nilatsaka tany satria nanota fa ny taranaky robena i datana sy abirama de izy hatramin'ny vady aman-janany ohatra hoe misy fanavana na de samy niaran'ny kapoka azy izy reo paster de mbola nisy fanavana iny ary manamarina ny teninao hoe ny taranaky marina de hotahina taranaky joda manko ikora de ikora ihany ny voasazy ikora ihany ny voakapoka satria reto taranany reto de azo lazana nisy fiarovan'andriamanitra nisy fibebana zany to anatin'ireo taranan'ireo ary eo ny fanavan'andriamanitra hoe na de ataoko hoe misy loza zay azo ny taranaky ny olona anakiray marina manompo an'andriamanitra de zao isy fiarovana ihany isy fanavana ihany ary mila fitandremana be ny mba varina ihany koa paster de zao raha hijanona ato amin'ity taranaky joda ihany ty ihany koa tsika de zao i joda de na azo lazana hoe nisy fotoana lany tamingany io joda io nagaga misy le fitarihan'ny tompo paster de misy lehilahy anakiray zay azo lazana hoe zanaka sisa ohatrany hoe fareza ato amin'ny iza moa zany zao ny andiny misy an'izay ny andin'ny fa aro de revakily eto hoe andiny faharoa ambiroapolo angamba izay raha sy diso ye andiny faharoapolo ny taranaky joda araky ny fokony de zao avy tamin'ny sela de nyfokony selita avy tamin'ny fareza ny fokony farezita avy tamin'ny zera ny fokony zerita ary ny taranaky fareza de zao zany hoe tiana lazaina de zao i fareza zay taranaka zay tsy de napozona ihany raha tany amin'ny fiandohana tany hoe zanaka zany hoe maty zany vadiny joda de nanampiakatra vehivavy afy joda dia rehefa nanambady ny vehivavy io dia niteraka ny fareza i fareza dia zaza niverina hoe tsy de manahoana loatra tamin'ny voalohany kanso tamin'ny alalan'ny fareza io pasteur no nofidian'andriamanitra i fareza io zay avy tamin'ny taranaky joda no nivoahan'i jesosy kristy tompo rehefa jerevantsika ary amin'ny bokin'ny jaona ary amin'ny bokin'ny matio ary ny filazana taranaka dia niainga tamin'ny fareza io
ny te-panjakana zany fareza zany na de olona tsy de nanahoana za tamin'ny voalohany paster dia efa nisy fifidianan'andriamanitra sady tamin'ny fareza io ka nivoaka tamin'ny fareza io jesosy kristy tompo zany hoe andriamanitra zany efa nitsinjo lavitra mihitsy am'reto taranak'ireto hoe jesosy zao avy a ny fahasoavana miandry an'ireo taranak'ireto raha manompo an'andriamanitra zany hoe raha tsorona andresaka de zao paster hoe tsy misy fahatiantoka ho atsika mihitsy manompo an'andriamanitra ny olona tsy manompo an'andriamanitra paster de fahatiantoka be ho anazy sy ho antaranandratra zany tsy nanompona an'andriamanitra satria ny taranaky ny olona tsy manompo an'andriamanitra de sady ho ratsy fanahy no tsy voavonjy no iavitsy fa ny taranaky olona manompo an'andriamanitra sady amaroa no ho ampiasain'ny tompo amonjy fanahyn'olona ary tamin'ny alalan'ity fareza ty vokony joda ny voan'ireo taranaka ny voan' jesosy kristy tompo ary sika moa zany de voavonjy tamin'ny alalan'y jesosy kristy tompo io tamin'ny alalan'zany hoe taranaky fareza zany namonjen'andriamanitra atsika kristianina satria avy amin'ny jesosy kristy tompo ka izay ny ilazana hoe na de ohatrany tsy de manahoana azy ny fijerinao ny toeranao am'izao fotoana zao raha manompo an'andriamanitra ianao de zao volazany tenin'andriamanitra hoe ka na de kely aza ny andohanao de ho lehibe indrindra ny hafaranao paster ya vakiko koely lay nomery toko fa enina ambiroapolo a mariana moa zany raha izao nao vao manaraka ny fandarana de mianatra amin'ny bokon'ny nomery toko fa enina ambiroapolo tsika de amin'ny andiny faraky amin'ny dimapolo de ozy izy hoe ireo a no voalanina tamin'ny zanak'israely a dia 3 sy 700 sy 10 sy eninetsy ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe ireo no izarana ny tany olovany araka ny isany ny maro isa omena zaratany bebe kokoa ary ny vitsisa omena kelikely kokoa samy araka ny voalamina taminy no hanomezana ny zarataniny kanefa filikoana no izarana tany araka ny anaran'ny firenen'ny razany no azahoany zaratany dia filikoana no izarana ny tany olovany na ny hoan'ny maro na ny hoan'ny vitsy eninetsy sy mahery lay total be an'le izy teo zany pasteur Alvarez de izao nefany a efa napetraka andriamanitra tsara trany ampiandohana trany amin'ny tany Egypta voaninga tany reo zanak'Israely reo fa io tany Kanana io de hoan'ny taranak'Israely raha tsorontsika zany resaka de hoe mandraka kehitriny mantsy mbola ady be misavitaka be eo amin'io Moyen-Orient misy ny zanak'Israely io eo amin'le resaka Palestina sy ny zanak'Israely fa ranomarina zany ranomarina zany a de anisan'ny zaratany ny zanak'Israely io de tena midadasika be pasteur tena midadasika izy io a fa tsy mijanona fotsiny ao amin'le faritra misy an'zareo am'izao fotoana zao io le faritra misy an'zareo am'izao fotoana zao io mantsy kely izy io tena kely manodidididina ny 22 000 kilomètre carré izy io zany tena kely a Madagasikara raha tsy diso any amin'ny 592 kilomètre carré ny superficie fa ilay am'zareo israeliana zany tena kely de kely fa ny marina tsy tena io no raha jerentsika ny baiboly tsy zay fotsiny fa midadasika be tena midadasika be io manerana an'ireo foko arabo maro isan-karazan'ireo de zay zany mahatonga an'le hoe ady tsy mitsahatra tsy mifanandrina foana zany reo ary tsy tsahatra le ady satria ny arabo koa zany atako ilany dia lasa firenena matanjaka be tsy moro zany miady amin'ny firenena Arabie Saoudita iraniana izabo reo firenena siriana sy ny manodidina azy rehetrarehetra reo ny etsy ankilany moa reto le palestiniana reto fa tsy mora koa ny adiny zanak'Israely am'ireo zany pasteur ka mbola hoenarantsika orina hoe fananina nisy an'ireo satria atao anaty baiboly dolidolo reo zany a nefa nisy fotony zanak'Israely na tonga ny zavatra io fa ranomarina tokony hoe nalalaka ihany zareo ary taty orina moa raha jerentsika de zao le taranak'Israely eny tsy hitatsony mihitsy fa ny taranako Joda na Jiosy io monina ho Jerosalema io am'izao fotoana zao zany hoe foko anankiray sisy io miaraka amin'ny fokony Benjamina fa ny tena marina le Jiosy mihitsy zany sisy io fa le taranak'Israely miparitaka nakany Asiria izy io de rehefa miparitaka izy io miparitaka manerana zao tontolo zao de tsy hitatsony fa lay fokony Joda zany io tavelo io sisa io monina io zany de le tiako resahana hoe nomen'Andriamanitra zaratany ary tsy niangatra mihitsy Andriamanitra tamin'ireo zanak'Israely reo de akoatrany hoe fokony Levy ny fokony Levy no tsy nahazo zaratany fa ny zanak'Israely ndray zany no nanome ampahafolony fananany ho an'ireo hoan'ny inty izy
ho an'ny fokony levy a de avy am'izay no nazahoan'ny fokony levy zaratany zany a pasteur Alvarez eto de misy lesona tiano tsoahana pasteur hoe ny olombelona rehetrarehetra sy ny foko sy ny hafa firenena sy ny samy afa fiteny eto ambonin'ny tany a de nomen'Andriamanitra ny taniny avokoa. Ny frantsay de frantsay, ny britanika de britanika, ny amerikanina de amerikanina, ny comorianina de comorianina, fa ny malagasy de malagasy. Raha ny tokony ho izy a dia tokony mba hanana ny zarantaniny daholo ny malagasy rehetrarehetra pasteur. Tsy raharay avy, tsy raharay avy, zany hoe nomen'Andriamanitra ny tsofin'Andriamanitra rano tahaka ny tsofan'Andriamanitra rano amin'ny Mosesy reto zanak'Israely reto anao ny faty ny tany Kanana rehetra de nizaraina arak'izay mihitsy ary Andriamanitra mihitsy ny nanome alalana hoe zareo io tany io tsy tokony tsisy azo anjaran'izany fa mahazo anjara daholo de tokony zany. Ary zany teny zany de mepita aty amin'ny vahoaka malagasy, aty amin'ny mpitondra fanjakana malagasy na zay mbola eo na ny mbola ho avy eo, fa raha ny marina ny malagasy aloha ny tokony ho azo amin'ny taniny pasteur. Zao no mampalahelo a ny akamaroan'ny malagasy am'izao fotoana zao de tsy manana na de 1 mètre carré aza nefa izy monina eto Madagasikara tsy ho manana izy, fa io tany rehetrarehetra tsara sy malalaka rehetrarehetra io de tany manatompo daholo, ary io tany manatompo ny mampivarahontsana de ity tsy mba malagasy ny tompony io fa tsy hanonona anarana vahiny tsika hoe iza, fa tsika koa tsy makahala vahiny raha teo, fa ny marina de izao lasa ny vahiny ny tany pasteur. Lafolafo any amin'ny vahiny daholo ny akamaroan'ny tany kanefa de mitsofin'Andriamanitra rano ho atsika malagasy de tany ty. De inona zavatra mitranga, misy malagasy eo fa monina 20 taona ohatra teo amin'ny toerana anankiray na monina 15 taona teo amin'ny toerana anankiray, izy no mety hoe ny malagasy manko tsy de ny akamaroan'ny ohatra eny ambanivohitra na eny amin'ny toerana maro samihafa eny tsy de nahalala loatra n'izany atao hoe atao titre ty de atao boriny ty, fa hoe ty namidiny dadanay nividiny dadanay de natao taratasy acte de vente tsotra fotsiny de ny vigen'ny lehibe ny fokotany fotsiny tsy nakany amin'ny commune akory de lasa n'l'izy de aty aorina tonga ny mpanambola vahiny a de inona zavatra mitranga lasa le tany. Ary mba miaty izy ohatra any amin'ny tribunal na miaty izy any amin'ny tompona andraikitra fananatany de zao mahazo rariny foana le vahiny, mahazo rariny mpanambola, fa le malagasy kely mampalahelo pasteur. Zany zavatra misy eto Madagasikara eto, mampalahelo zany zavatra misy eto Madagasikara am'izao fotoana zao, nefa ato anatin'ny soratra masina, ny soratra masina de tena miteny mihitsy fa zarao ara-dalàna io tany io. Ingany Andriamanitra mba hanome mpitondra endry mazava ho azy moa zany mba tsy maintsy mindray amin'izy mirahalahy mianaka moa zany zao no tsy maintsy olany eo pasteur. De engany zay mba tena voafidin'Andriamanitra no eo de mba hanome tany ho an'ny malagasy pasteur, hanome tany ho an'ny vahoaka malagasy na ny sahirana io na ny tsy sahirana io dia mba samy anana ny anjarany dolidoly, fa tsy io tany rehetrarehetra tsara tarehy rehetrarehetra io de lasa ny vahiny daholo pasteur de mampivarahontsana l'izy. Raha miadiny rariny amin'ireny le malagasy tsy mahazo rariny, za miteny aminao fa tsy mahazo rariny zany ny gasy, raha miadiny rariny am'ireny toeran'ireny fa lasa ny olona ny tanindrazantsika. Ka ino moa tiako resahana hoe mampianatsika le nomeritiko fa 420 hoe sary-piaro ay Andriamanitra amin'izy ty, ozy izy eo jereo tsara ny izy eo amin'ny 9:20 ireo no izarany tany ho lovany araka ny isany. Zarany tany manina ozy ho lovany araka ny isany, araka ny isany zany hoe tokony homena tany araka ny lovany sy araka ny isany lay ponina eo amin'ilay firenena anankiray zany ny maro isa ozy izy de menao zaran-tany bebe kokoa ary ny vitsy isa de menao kelikely kokoa zay. De tena za miteny aminao a fa ny firenentsika ty a anisan'ny firenena lehibe izy ty, malalaka, tena malalaka zany raha eo amin'ny ataoko hoe velara-tany fotsiny a mbola malalaka lavitra noho ny frantsay, firenena frantsay Madagasikara. Raha pourcentage par mètre carré zay malalaka Madagasikara kanefa ny a de vitsy amin'ny malagasy no manana tany pasteur, vitsy amin'ny malagasy. Za tena manentana antsika malagasy hoe tolo leo anatrehan'Andriamanitra hivavaka tsika de angataka amin'Andriamanitra ianao ny anjara taninao
na tiana na tsy tiana pasteur na ho an'ny an-danitra azy tsika dia mila tanytsika eto ambonin'ny tany no ilaina ananganana fotodrafitra azy. Raha ohatra ka anangana orinasa ohatra ny tanora tsy maintsy mila tany ane zany fa tsy azonao aorona eny ambony rano zany eny amin'ny abakabaka hoe anangana fotodrafitra asa mba hanaovako orinasa dia tsy afaka anangana an'izany eny amin'ny abakabaka mihitsy fa tsy maintsy tany no ilaina. Ahoana raha ny fomba azahoako an'le tany raha tsy misokatra ny mpitondra fanjakana sy ny tompony andraikitra fanana tany dia tsy azo tany mihitsy zany ny tanora malagasy. Dia lasa miamanitra foana fa ny vahiny miamanaka-rena fa le gasy lasa miamanitra zay anankiray zay. Ilaina ny tany anaovana trano satria raha tsy misy tany dia ina moa zany nanaovanao trano hipetrahanao ao zany. Dia eo le olana be satria lasa miamidina ilay arikarena isam-batan'olona zany hoe miamijaly satria le antony dia zao tsy manana trano honenana, tsy manana rano fisotro madio, tsy manana tany ambolena izy dia miamijaly sy miamanitra izy zany mazava ho azy pastoral va resa. Na eo amin'ny resaka oza hoe ohatra hoe tany anaovana trano anaovana trano fiangonana, za dia milaza aminao za hoe raha tsy misy toerana malalaka anaovana fiangonana, anaovana fianarana, anaovana asa sosial dia miteny aminao pasteur miamitombo ihany ny fantatran'ity malagasy ty. Ka anisan'ny nasarotiny an'Andriamanitra mihitsy vao niditra tao amin'ny tany Kanana reto zanak'Israely eto, mbola teo Mosesy tamin'io fa mbola tsy maty fa iarona nefa tsy teo tsony, dia hoe zarao tsara io tany io, aza asiana mitongilana io ary ao arindrina kely ao izy dia tena miteny mihitsy manao hoe momba ny vahiny fa tsy misy andraikitra nyraisy Mosesy mihitsy momba ny vahiny fa tsy dia mbola resantsika eto zay aloha fa le sary-piaro fotsiny izy tamin'le mpiray-tanyrazana fotsiny zany na sary-piaro anazy hoe tsy maintsy mena zara-tany ireo zanak'Israely ireo pastoral varesy. Dia zany zavatra zany mba tena hoe mahalasa saina satria ve ty zavatra rehetrarehetra miseho amin'ny fiainantsika amin'izao fotoana izao ty dia voasoratra avokoa ato anatin'ity baiboly ty. Marihana tsara mantsy pastoral varesy efa tsy any amin'ny tany efitra intsony reto zanak'Israely reto. Le olona raha tsy fanahy rehetrarehetra zany maty tany amin'ny tany efitra ary eo koa zany misy lesona ngezabe zay hotsoahantsika hoe ny fimonomononana ireo zanak'Israely monomonona zany hoe nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta nandeha tamin'ny ranomasina mena, vita batisa tao amin'ny ranomasina mena dia ringana daholo ihany izy ireo taty aoriana dia nisy taranaka vaovao nandiben izy ireo akoatra ny Josua Kaleba moa araka rehefa nolazaina teo zay rery ihany no tsy ringana fa le taranaka vaovao no nandovan'ity tany Kanana ty. Fa ireo olona rehetrarehetra monomonona, ireo olona nanome tsina ny Mosesy sy Andriamanitra dia ringana tany any efitra. Ireo lay lehilahy ao amin'ny Nomeri 7:4 lay lehilahy nilaza ratsy ny tany rehefa ny safon'ny tany Josua Kaleba sy lay folo miralahy dia ny teny manao hoe tsara ny tany fa tsy azontsika idirana satria kely loatra tsika eo anatrehany zareo tahaka ny taranaky ny zareo tahaka ny tsingetantsika eo anatrehany. Dia io moa le efa niresantsika teto hoe ny alavan'izany taranaky ny anakita zany hono tsy atao anaty baiboly fa hono mba lova-tsofina zany dia 730 metatra 730 metatra zany hoe ngeza be tena ngeza be dia ny taranak'Israely nefa tamin'izany fotoana zany zany eo amin'ny 2 metre daholo ny akamaroany zareo. Izany koa aza marina amin'le eternité any mijery mitapy anao anakita dia mihita zay torohevitry pasteur zay mitapy anakita ianao zany dia mijerena izy eo amin'ny internet dia arkéologue reo mahita le mbola hita le sarina skelety be iny zany dia mbola misy an'izay eo. Dia le tiako resana zany pasteur hoe manoloana indrindra n'le fimonomononana nahatonga le zanak'Israely ringana zany hoe itsika mpanompon'Andriamanitra tsika zanak'Andriamanitra raha te handova ny tanyntsika dia aza monomonona koa zany eo anatrehan'le izy fa mivavaka no ataontsika dia matoky an'Andriamanitra fa tsy maintsy omen'Andriamanitra tsika ny tanyntsika. Mety hoe taninao lasany vahiny ny taninao lasany olona tsy fantatra ny taninao amin'ny hektarany maro dia tsy mahazo rariny ianao fa ianao indray aza no ampiororona amin'izao fotoana izao higadra ianao fa mitabataba ihany eo dia matokytsika pastoral varesy fa tsy maintsy hiverina tahaka ny namerenan'Andriamanitra ny tany no ho an'ny zanak'Israely dia toy izany namerenana ny tany ho an'ny malagasy tsirairay avy satria manitra loatra ny gasy pasteur. Ny fantaniana petraka dia hoe inona ary no andraikitra tokony ho raisitsika amin'izao fotoana izao
sika kristianina manoloana zay sitrapon'andriamanitra ny amin'ny fizarana ny tany hoan'ny tsiraray hoan'ny isam-batan'olona maro de nahazo maro nahazo bebe kokoa ny vitsy de nahazo vitsivitsy kokoa samy nahazo daholy a tsy misy zany hoe tsy nahazo zany tsy zay nefa zavatra mitranga eto amin'ny firenentsika am'izao fotoana zao ino ary ny tokony atao voalohany de zao oetsika mbavaka ny andraikitry ny mpitondra de zao reo mpitondra maromaro moa zany dia oetsika mbavaka mba anana politika manokana zany zareo a ny amin'ny resaka hoe tany zay zany a eto Madagasikara mila hoentina mbavaka zay sy reo mpanao lalàna oetsika mbavaka koa zany reo mpanao lalàna sy mpanatanteraka ny lalàna mba vita ny lalàna mba hoe mba afahany malagasy rehetra zany mba miaina araky ty sitrapon'andriamanitra anatin'ny baiboly ty zany a miaina satria marina le pastera zao hoe nahoana moa ny lanitra azy omen'andriamanitra atsika de ny tany ve tsy omen'andriamanitra atsika raha mivavaka tsika ny lanitra zay tsara lavitra noho ny tany ka oetsika mbavaka reo mpanao lalàna reo mba ho lalàna ho amin'ny tombotsoa ny malagasy ny lalàna ho avoaka eto Madagasikara fa tsy ho amin'ny tombotsoan'ny vahiny mba isy vokatsoa isy fitahina sy fahasoavana ny amin'ny fanatanterahana lalàna ihany koa satria tsy vitany hoe ho amboarana fotsiny lalàna fa mba ho taterahana ho ampiarina zany a oetsika mbavaka koa ndreo mpampiatra lalàna zany a mba ho ampiarina zay hoe lalàna zay oetsika mbavaka izy reo a zay no anjaratsika zay no anjara mpitondra hoe mame zay politika fa lalàna directive ny am'izay fananatany zay ary eo lalàna sy mpanatanteraka lalàna de oetsika mbavaka tsika avoaka malagasy zany a sika kristianina de hitondra mbavaka reo mpitondra reo a mba anana fahazavantsaina anana fitiavatany razana atahotra an'andriamanitra ka tony sitrapon'andriamanitra reo mpitondra fanjakandreo ary zay ny zava-dehibe a ho an'ny fivavahana kristianina pastera satria zao marina foana le tenin'andriamanitra manao hoe andriamanitra miain'ny vavaky ny marina andriamanitra mamaly soa zay rehetra mazoto mitady azy andriamanitra dia tsy mba ela mifanatitra famaliana valim-bavaka fa de manafaingana valim-bavaka izy ka dia anjaratsika kristianina mivavaka ho an'ity firenena ity tsy mivavaka fotiny hoe tompo vonjeo malagasy fa olazantsika amin'ny tsipiriany mihitsy hoe tompo na ny politika ny tany na ny lalàna na ny fataterany lalàna na ny tany isam-batan'olona na ny trano na fotodrafitrasa ambolena maro isan-karazany na ny rano ihany ko pastera satria amin'ny alalan'ny rano sy ny fahati-dranomasina sy ny rano rendrano fa ao anatin'ny tany daholo zay a oetsika mbavaka mba tena isy vokatsoa eto amin'ity Madagasikara ty zay pastera fa ndray vavakantsika am'izao fotoana zao ary isotra ny tompo noho zay tenin'andriamanitra zay tahoary tompo raha eo dia misotra be dehibe anao zay ny amin'ny boky nomery zay nanisana fanondroany zanak'Israely ary rehefa nisaina izy ireo a de efa nomena sady efa nampanantenana sady hoe samy mahazo tany tsiraray avy izy ireo de samy ho any an-danitra azo antoka fa any an-danitra satria lehilan'andriamanitra sy vehivavin'andriamanitra ary de zay ny antony nanomezanao azy tany satria na ny lanitra aza moa nomenao azy ka tany hoe tsy homenao anazy de tahaka an'izany koa ty Madagasikara ty tompo am'izao fotoana zao mino zay Jesosy fa ny akamaroan'ny malagasy a de ho voavonjy daholy amin'ny alalan'izao fandarana zao a dia amonjy ny malagasy ianao reo olona ao anatin'ny ady ao anatin'ny olana ao anatin'ny fahalemena fahazaran-dratsy de ho vonjenao ho afaka amin'ny fahazaran-dratsy ho afaka amin'ny fahalemena ho afaka amin'ny korotana de vonjenao izy ireo a ho vivela elo ka ro tonga any an-danitra nefa tompo mandra-patonga zay fotoana hoe tongavana any an-danitra zay de miaina eto ambonin'ny tany zay ary tsodranao de hoe omena tany ny isam-batan'olona am'izao fotoana zao tompo dia mandalo olana mafy ny malagasy na mitany zany fananatany vitsy ny tena manantany ara-dalàna vitsy ny manantany ho anazy manokana fa saingy lasan'ny vahiny a saiky tsy misoratra amin'ny taniny a ohatrany tsy manana zo igiokany fahasoavana sy ny fahatsarana eto amin'ny tany malagasy na ny arena ambanin'ny tany na ny arena ambanin'ny ranomasina na ny vokatsoa amin'ny tany fotodrafitrasa fambolena maro isan-karazany tsy de migioka ny vokatsoan-drano ny akamaroan'ny malagasy mivavaka manokana ho an'ity firenena ity ho an'ny mpitondra fanjakana zay olany ndray amin'ny izy roa lahy zay mianaka zay olany eo dia aoka tompo isy fahazavantsaina fa fahasoavana manokana reo mpitondra fanjakana nampanao lalàna nampanatanteraka dia anamora ny fananatany eto Madagasikara de ho tahina ny tanora ny ray aman-dreny a ny tsiraray avy a isam-batan'olona ho tahina ny malagasy tompo a amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo a misaotra Jesosy eo amen eny tompoko de zay ny fandaratsika somary nresaka kely fananatantsika satria zay mihitsy le atao anatin'ny baiboly dia inona fa tsy maintsy ho azotsika pasteur ny anjara fananana ho an'ny malagasy ray manontolo mba hanana ny anjarany a araka ny resaka anao teo de ny any amin'ny sisitra ny masina any mbola avo efa tseny ny velaran'ny tany eto Madagasikara ny velaran'ny ranomasiny malagasy misy arena tsy toko tsy forohana ao anatin'io arena io kanefa dia reo vahiny a no mitrandraka ny arena ao anatin'io ranomasina io amin'ny alalan'ny fitaovana farany zay tena raitra de raitra de raitra
any amin'ny sisy-dranomasina rehetrarehetra any fa itsika eto Madagasikara moa zany dia manjono amin'ny alalan'le fitana kely manao ohatran'iny sy ny arato kely tsotsotra dia mampalahelo fa hoentsika ambavaka le izy a mianatra tsika eto ary dia ny azo antoka hoe Andriamanitra manatanteraka ny sisa rehetra ho tahin'ny tompotompoka. Tahin'ny tompotompoka.